Salama daholo a. Misy zavatra kely ho an'ny mpitolona rehetrarehetra izay manodidididina an'Andravoahangy ambony dia miara-mirohotra any Andravoahangy ambony daholo. Amin'ny manodidididina an'Andravoahangy ambony sy ny Faravohitra sy ny rehetrarehetra iny. Midina eny Andravoahangy ambony fa i Bomba a, Jeneraly Bomba, Jeneraly Bombina, miseho milay be tonga dia midarodaroka bomba be izy a. Midarodaroka bomba lacrymogène satria hoe tonga avy any dia mihetraketraka be. Izy angamba mieritreritra hoe efa nanala ny tena ny Rajoelina, efa midémissionne dia efa izy ny président par intérim, fa ataovy tsapany hoe bombina izy fa tsy bomba izany. Ary mbola tsy président par intérim izy ary miala miaraka amin'ny Rajoelina. Raha ohatra ka hitanareo eny dia miakara eny dia mba encercleo, encercleo fa tsy mety mihitsiny. Ahoana tonga dia hitifitifiranao bomba le olo dia tonga dia any amin'ny lohan'olona mihitsy ny bomba lacrymogène nalefany. Tsy azo ekena izany. Miarova tena antsika Malagasy. Arovy ny tanora. Ary miantso ny maramila handray an'ny fitondrana, ny maramila izay tonga saina. Raiso ny fitondrana fa tsy ekena izao zavatra ataon'ny bomba izao, izao ataon-dRajoelina izao, izao ataon'i Mamy Ravatomanga izao. Miakatra daholo ny pion zareo ary zahay mahalala hoe iza daholo ny pion Ravatomanga. Sao dia modimody miara-mitoly eo fa fantatray daholo ireo jiolahy ambony latabatra napetraky Ravatomanga. Efa mandeha any ny teny, mbola tsy niteny aho hoe izy io fa fantatray. Fantatsika tsara. Sao dia mody hiteny eo hoe ah, opérateur économique ireny dia tsy kitihantsika. Non, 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 non. Tsisy pion an-dRavatomanga miditra izany eo. Encerclenareo bomba eny amin'ny Andravoahangy ambony, hidina any ambany any, tsy fantatra inona no tiany atao. Fa amin'ny fomba ahoana izy nandeha tonga dia hitifitifitra olona ohatran'io? Fa nga izy inona? Sady tsy lehiben'ny gendarme iny, tsy lehiben'ny polisy iny, tsy lehiben'ny maramila, tsy maramila intsony iny fa gendarme retraité misotro ronono, tsy manana droit akory izy a, hibaiko na hiteny akory hoe hanana commandement amin'ny gendarme. Zany jeneraly misotro ronono zany tsy mahazo mi-commande ny gendarme, zany hoe usurpation de titre ny ataony. Tsy hoe président Sénat izy dia afaka andeha hibaikobaiko gendarme. Ary nanareo gendarme koa aza manaiky baikoiny bomba. Tsy mahazo mandray baiko amin'ny bomba ianareo. Plutôt aty amin'ny vahoaka nareo no mandray baiko. Satria zahay vahoaka no manakaramanareo fa tsy bomba. Encerclenareo a izy fa mihetraketraka loatra, manjary tsipotsimponin'ny tsirairay ao a ny vahoaka malagasy, ny tanora malagasy. Izy no tokony ho tsiponina. Haingana daholo, zay eo dia izao koa ray, eny amin'izay toerana vitsivitsy olona dia fenoinareo olona, nareo any an-trano ny voix, nareo any amin'ny parti rehetra voix, ataovy feno olona, ataovy mainty olona eny an-dalana. Zareo any Imerintsiatosika ary mahavita tonga mandeha tongotra any Antananarivo, ko nareo Antananarivo indray ny andrinina. Mivoaha daholo, mivoaha daholo, mivoaha daholo. Aza miandry hoe aiza ihany, aiza ihany, aiza ihany fa tonga dia mifampitarika dia eny. Dia miaraka mirona, miara-miray hina, mifampiaro, mifampiaro, mifampiaro. Zay a, zay a, zay hoa a. Ô Général Bomba, maninona kosa zegny? Tsao avoa crise cardiaque anao Général Bomba ka aza mihazakazaka karaha io a! En plus nadozinao chapeau de cowboy nao, anao ndeha hihazakazaka karakôry Général Bomba a! Meloka Général Bomba a! Tsy mahadigny le vahoaka Général Bomba, mihazakazaka Général Bomba, tsao lavo anao matoelahy io e! A! Tsao lavo meloko bôka anao zio io a! Raha ataon'olo amy jiaby io, raha ataonao io bôka mivala aminao a! Tsy tianao anao mamparary olo isan'andro io, avoanao bôka izy niany Général Bomba a! Ambesanao ka psychiatre anao io Général Bomba tsao hivadika adala anao io ha! Pouvoir fa miala amy lohanao bôka, pouvoir miala amy lohan'ny Général Bomba, lôso satroko jiaby nivadiko sôla. Eh Général Bomba, attention mbola tsy bomba igny, mbola tsy bomba i Général, mbola hely tavela, mbola hely tavela. Lera fa avy Général, ka aza mihazakazaka karaha io Général a, olo fa matoe tsao AVC eo, crise cardiaque anao Général Bomba a, tsy mahadigny orokoko a, ka ian'olo anao. Ah, olo magnaja anao général, oh, anao au moins anao miexiste, andeha hiazakazaka ia amizay anao karaha misy garde de corps, ambila garde de corps nao mandeha, général la bomba ah, tsôva tsy jiren'ny garde de corps nao baka anao ah. Ah, détournement d'âge io, général la bomba, pouvoir commence miala, raha jiaby miala, tsisy raha tsy miala. Za mivolagna aminao zegny, alohanao anao dosina Andry Rajoely, anao miala andeha bureau ia mba anao oh, tsisy olo nagnasanao zegny, tsisy olo ny orokoroka anao zegny, fa anao fa karaha io izy koa fa manifestation zegny, fa karaha zegny aleo magneky anao mamparary vahoaka isan'andra io. Anao karaha mivolagna vahoaka tsy madigny maramila io boka anao zio voa, général la bomba, tu vois. Chaque jour à son temps, chaque chose à son temps, mon général, tu vois. Zegny volaniko aminao depuis le début: il faut respecter ton adversaire. Un jour ton adversaire là, il a le pouvoir, anao tsisy raha misy aminao amizay, tu vois. Chapeau-nao igny tsy hitako boka anao igny avoa za mazatsy anao za amin'ny chapeau de cowboy nao igny ndraiky médaille nao igny, tsy hitan'olo boka anao en général, ka za miazatsigny reo ny volagnanao igny, fa reo tsy nagnasanao ane, reo tsy nagnasanao, général la bomba a. Andeha bureau, andeha ia anao, andeha agnapetraka démission anao, fa ely tavela, général, fa ely tavela, embesa hely fô, fa ely tavela anao tsy milomay eky, possible anao milomay agny amy prison agny, hitanao olo nampara marary koa ny fon'olo jiaby isan'andro io e. Mais la roue tourne, mon général, azonao igny, la roue est en train de tourner. Maintenant, c'est vous qui va manger le, tu vois io, général. Zay volaniko aminao, respecter adversaire anao, tanao vahoaka ankilanao io, ireo magnefa volanao jiaby io, reo magnefa karamanao, impôt-nao reo magnefa izy, donc respecter le vahoaka. Zegny raha volaniko aminao zegny. Anao tia angala pouvoir igny, général, volagna amin'Andry Rajoely alotsika hiala e. Anao magnamia ordre a, anao nagnamia ordre nitifitry vahoaka, zava raha ataon'ny vahoakanao, anao namono zava volagna vahoaka fo, anao fa narary niazakazaka anao tsy aka voa. Attention, attention, mon général, à ton âge là, tsô avoa AVC ry, tsô avoa AVC tsendriky maty anao, général. Mbola misy raha ilainay, mbola misy raha maro ampodinao. Donc mon général, il faut rester, va consulter un psychologue, va consulter un cardiologue, tsô misy areti-po io anao, mon général, fa tsy lavitry bureau anao kazy mila miazakazaka. Volaniko zegny, garde corps-nao io, garde corps-nao za fo anao mamaly journaliste, anao zao volagna fa journaliste mahita raha mandalo jiaby niany, anao mivolagna fa c'est ton métier journaliste, lera reo magnano asanazy io tsy tianao niany izy agnano asanazy. C'est ça, mon général, la roue tourne, la roue tourne, tu vois. Le pouvoir n'est pas éternel, zay volaniko isan'andra, le pouvoir n'est pas éternel, mon général. En plus anao olo force, tsy olony politique anao, mon général, azonao anao tafidriky politique, tsisy raha vitanao niany. Alors, mon général, ah, on se sent tout petit maintenant, on se sent tout petit, voilà. Justement tsisy dikany bo vahoaka hely igny fo, même ngia io mbola nagnaja izy koa. Aoka mon général, aoka mon général, ka za miazakazaka karaha io, mon général, avoa crise cardiaque anao ao, tsisy hôpital manara-penitra zegny. Avion Mamy Ravatomanga fa na jet privé ny Mamy Ravatomanga fa nandeha Diego nagnaritsy vola, tsao anao voa crise cardiaque io, anao tsy mandeha Maurice, anao miditra agnatin'ny l'hôpital iny Ravatomanga ao anao, général la bomba a. Zegny, le pouvoir n'est pas éternel, vanko aminareo zegny, le pouvoir n'est pas éternel. Izy koa fa la retraite zegny, magnova karaha za magnano live isan'andra, mipetraka an-tragno, mihina vola, zegny atao hoe retraité a. Tsy anao magnina le vahoaka, magnina le vahoaka, magnirika force mandeha mitifitry vahoaka, c'est pas le boulot d'un général. Le boulot d'un général, c'est commander, regarder si tout va bien, est-ce que olonazy misandy tsara, est-ce que tenue est bien complet, est-ce que tsy manky sakafo izy, salaire anazy tsara, zegny atao hoe général. Il est près de ses hommes, azonao, mon général, il est près de son peuple, il commande. Niany anao nampalahelo za ndraiky anao, mon général e, sérieux, nampalahelo za, général, nampanobezanao karaha. Au moins nagnano sport anao, mon général, fa ela anao zay tsy niazakazaka, fa ela anao zay tsy niazakazaka, niana anao nampilomezandreo. Ah za, franchement, hein. Non, franchement, nampalahelo za koa général Labomba, nampilomezandreo koa ngaio e, nampalomezandreo izany zay raha raha lomay marigny, lomay koa izy e, ndre tsy hita na ia tomobilinazy teo, nandeha tary, nandeha tambadiky tary, tsy hainy raha ataony. Galon iny donc tsy nataony baka satry cowboy iny nitiligny, donc tsy hay aia, tsy haiko izy iny kony e, karaha nahia aby izy. Sola iny niboaka tsara, sola iny nipilitra aby, nipilitra sola iny. Donc mon général, il faut rester humble, zay volaniko aminao, il faut rester humble, le pouvoir n'est pas éternel. Tanao force zegny ireo mipetraka eo des années et des années. Zegny volaniko taminareo, anareo maramila, anareo polisy, anareo gendarme, zavanareo placenareo. Hitanareo reo mpitondra io miala reo io, anareo mbola eo fo, mbana mitohy foasanareo. Ireo fa nangalatra vola, nahazo vola be reo, nagnamboatra tragno, anareo mbola eo fo, amezandreo ordre qui n'est pas bon, anareo nagnaraka. Merci Diego, merci. Hita polisy, hita maramila, comme par hasard tsisy gendarme nitifitsy. C'est malheureux, hein? Comme par hasard tsisy gendarme nitifitsy, manifestation nandeha tsara, tu vois, tsisy olo namakimaky raha, tsisy olo namakimaky raha. Vous rendez compte? Dikan'izay gendarme tegna fahavalon'ny vahoaka, gendarme tegna fahavalon'ny vahoaka izy io. Zegny amizay volaniko aminareo io, tsy aferan'ny mpianatra amizay izy io, tsy aferan'ny mpianatra, aferan'olo jiaby, anareo fonctionnaire, anareo polisy fa nagnaboaka, anareo maramila fa nagnaboaka, nitondra reo, ny protéger reo nagnano manifestation ndreo, anareo mpiasan'ny secret fa ela anareo zay tsy nahazo karama, anareo retraité, anareo mpianatra, anareo mpiasa fanjakana. Lera amizay izy io tsy ny mpianatra fo resaka délestage io tsy ny mpianatra io, ny olo jiaby or ny Madagasikara. Tianareo mare PPN-nareo tsara, tsy manonga PPN, tianareo karamanareo manonga io, lera amizay izy io fa mangozozogno reo izy koa ambelanareo eo reo, anareo mivadiky dictateur andreo. Même anareo maramila, même anareo gendarme, volandreo anareo tsy nagnano asanareo zegny, ne reo zegny reo tseky rongona igny, anareo amizay ataondreo kisasy. Donc ieranareo vahoaka miady zo miaraka aminareo, anareo tsy eka hagnano engagement, que ce soit police, que ce soit gendarme, que ce soit militaire, tsy nahazo igny, ampianareo le vahoaka, ampianareo vahoaka tsy naro anareo niany fa déjà tsy nambelanareo izy. Anareo fikambanana vehivavy, lehilahy jiaby miaraka mandeha amy lalabe amare, miaraka mandeha amy lalabe. Ino slogan? Ampodiana maire Jean-Luc Djavojozara, mialanao Andry Rajoely sy firongany Mamy Ravatomanga, ziny sloganareo, mialanao Andry Rajoely sy Mamy Ravatomanga. Bien sûr, général Labomba, général Labomba andeha andesitsika l'hôpital Nadala igny fa détournement d'âge boka igny fa détournement d'âge io, mila alefanareo maison de retraite, alefanareo maison de retraite agny izy a, io fa nivadika adala igny. Zay teo boka mivolagny ataony mbotom-bazaha ha azao mba mitondra izy, tsy vazaha Andry Rajoely a, tsy vazaha Andry Rajoely magnambotoboto izy a. Aloha tifira vahoakanao, tifiry ny vahoaka anazy, azova amizay mbotom-bazaha azy io, azo mbotom-bazaha général Labomba, azo mbotom-bazaha anao vazaha a. Za tsy mbotom-bazaha, za mihina volan'ny vazaha, za retraité, za mila volan'ny vazaha masiro e, masiro volan'ny vazaha, tu vois. Io tsisy za koa tiasa za miasa, za koa tsy tiasa za tsy miasa, tsisy olo magnamia ordre za a. Azo mbotom-bazaha général Labomba, la descente en enfer, général Labomba a, il faut redescendre sur terre. Azovy ataonao fa mifimatry zovy rongona, azovy vitanao fa mbotom-bazaha légionnaire. Za tsy légionnaire, volaniko zay ampodiko zegny, hitanao volagnanao jiaby contre za igny, mbola azoko onogno raha jiaby. Général Labomba, za raha mizaha de loin fô anao niany petit vahoaka hely fo nampilefanao, nampilomenao, nampilomenao niala sezinao andeha nilome izy zegny. Mentalité ny général dikan'zegny anao fa tsy matoky garde corps-nao, anao nandeha na ino tsy nirahanao garde corps-nao aloha sambora re, na ino tsy nirahanao andeha iembanao re, anao vangona raiky tefa nitsofigny agny anao mitiliny agny eo amizay ataonao fa ha. Vahoaka namoko général la bomba a so anao tia hagnano ino fitsaram-bahoaka ataonao ino tadiavinao? C'est comme ça, mon général. Respecte ton adversaire, sois humble. L'armée t'apprend à respecter même le plus petit que toi. Azonao zegny, même le plus que soi, il faut le respecter. Anao tsy respecter olo depuis que anao président de Sénat, anao mikapokapoko, anao mivolagna tsy hainao embouteillage aty, embouteillage avoaboka anao niany, avoanao niany, général la bomba. Ndoka i amizay docteur anao mitsabo tsao keranao io milasy tsao mikeranao milasy eo amizay anao mandeha mikeky psychiatre anao fa volagna fa avoa détournement d'âge anao, général la bombe. Fin de citation. Au revoir, général la bombe.